eazaorinamako anandratrany jeso rambola velonako ny ainao andao iderazy zao iderazy zao sianao aleluia hoany jeso eazaorinamako anandratrany jeso rambola velonako ny ainao andao iderazy zao sianao aleluia hoany jeso andao ampiarapeo aminay manandratsianareo avia manatona asa miandrela eazavarinety avia tony i kristy fa miandranao izy andao ampiarapeo avia manatona asa miandrela eazavarinety i kristy fa miandranao izy manahoana daholo sika rakizy salama tsara daholo ve isika tonga ato anatin'ny fotoana manokana izay natao atsika ankizy amin'ity sabatanio ity isika andre tantara mafinaritra be iray ao anatin'ny tenin'Andriamanitra isika kanefa melohan'ny enotsika izany dia anaraka ny hira fanaontsika melohan'ny andrenesantsika ny tantara isika. God
andeha ary isika rakizy a tantara iray ao amin'ny baiboly a ao amin'ny Lioka 2 ka ny andininy fa 1:20 ka hatramin'ny 2:10 a no resahantsika. Tantarany Jesosy a fony izy mbola ankizy tahaka antsika ankizy izao. Iza moa ny anaran'ny dada sy nenin'i Jesosy rakizy? Mahafinaritra fa mahay be isika ankizy. Josefa sy Maria mihitsy a no anaran'ny dada sy nenin'i Jesosy. 12 taona i Jesosy tamin'izay fotoana izay a. Hoentiny dada sy neny a ho any a Jerosalema i Jesosy a mba hamonjy ny fotoan-dehibe fanompoam-pivavahana lehibe a satria andron'ny Paska tamin'io fotoana io. Faly aoka izany Jesosy rakizy. Faly izy satria ho any amin'ny tempoly ary faly ihany koa izy satria io ny fanompoam-pivavahana lehibe izay ho atrehan'i Jesosy a voalohany indrindra teo amin'ny fiainany. Lavitra ny lalana kanefa tsy tsapan'izy ireo ny halaviran'ny lalana. Eny an-dalana izy ireo dia mihirahira, falifaly ary miaraka maro be izy ireo, ny namana, ny havana, ny fianakaviana rehetra dia niaraka namonjy izany Paska lehibe any Jerosalema izany. Noho ny tonga tao amin'ny tempoly rakizy dia nahafinaritra an'i Jesosy ny toerana rehetra tao amin'ny tempoly. Ary tena nahafinaritra azy mihitsy koa ny fotoana rehetra izay natao tao nandritry ny fanompoam-pivavahana. Tena liana Jesosy rakizy ary tena niaino izy nahatsapa fifaliana manokana izy tamin'ny fotoana rehetra izay natao tao amin'ny tempoly tamin'ny fotoana manokana io. Noho ny tapitra ny fotoana dia lasa ny ray aman-drenin'i Jesosy, ireo fianakaviana, ny namana marobe andeha hiverina ho any Nazareta indray. Teny an-dalana izy ireo dia faly indray satria avy nanatrika ny fanompoam-pivavahana tao amin'ny fiangonana. Ny hira, ny falifaly teny amin'ny lalana rehetra izay nalehany. Ary ny zavatra tsy fantatry Josefa sy Maria rakizy tsy niaraka tamin'izy ireo kay i Jesosy. Ariva ny andro, tonga tamin'ny toerana iray izy ireo. Teo vao fantatry Maria rakizy fa ay tsy niara-nody taminy i Jesosy. Nitaintainy Maria, aizy Jesosy, nitaintaina i Josefa. Fao maraina be ny andro dia lasa izy mivady nitodi-doha hiverina indray akany a Jerosalema. Teny amin'ny lalana rehetra teny atsena dia notedavina tamin'izany toerana izany i Jesosy. Inona nefa ny zavatra nitranga? Tsy hitan'izy ireo rakizy i Jesosy. Ariva ihany ny andro, mbola tsy hita indray i Jesosy. Tadidiny Maria rankizy. Ny fotoana nahitany an Jesosy farany dia tao amin'ny tempoly. Nandeha niazakazaka i Josefa sy Maria hamonjy ny tempoly mba hijery an Jesosy zanany. Akory ny hafalian'i Maria rehefa nahita an Jesosy tao amin'ny tempoly izy. I Jesosy izay mipetraka tsara eo an-tongotr'ireo mpampianatra. Inona nataon'i Jesosy tao rakizy? Niaino izy niaino ny fampianarana izay nomen'ireo mpampianatra izy ary nametraka fanontaniana tamin'izy ireo ihany koa. Nanantona ny Jesosy ary Maria. Anaka, fa nahoana ianao no nanao toy izao taminay? Tena nitaintaina i Maria rakizy. Dia ahoana ny navalin'i Jesosy any Maria? Andeny ho jerentsika ny baibolintsika rakizy ao amin'ny Lioka 2 ka ny andininy 7:20. Ny Lioka 2 ka ny andininy 7:20 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hoy izy taminy, nahoana no nitady ahy ianareo? Tsy fantatrareo va? Fa tsy maintsy ho eto an-tranony indray aho. Izay rakizy no namalian'i Jesosy any Maria reniny. Rankizy tena tian'i Jesosy ny makany am-piangonana. Tena tian'i Jesosy ny mivavaka mifampiresaka amin'Andriamanitra ary anisan'ny tena ahazony fifaliana sy fahafinaretana izany. Dia te hanontany antsika ankizy amin'ity anio ity. Faly ve isika rakizy rehefa andeha ho any am-piangonana hamonjy fanompoam-pivavahana?
andao isika rakizy amin'nytiany ity isika zandrikelin' jesosy rehetra dia hianatra tahaka an' jesosy ka ho ankizy tia vavaka isika ny fotoana rehetrarehetra izay isian'ny fanompom-pivavahana amin'ny fiangonana dia ho tamanao isika ankizy tsy tabataba intsony isika fa tena oliana tahaka ny nataon'i jesosy dia ho ankizy tia vavaka tokoa ane isika rehetra hiaraka hivavaka isika ankizy rehetra akipitsika ny maso hiaraka hivavaka isika ray tsara indrindro misaotra anao izahay fanomenao an' jesosy zanakao mba ho fianatra ho anay ankizy taio jesosy izay ankizy rehetra ireto mba ho ankizy ho tia vavaka ary oliana ihany koa amin'ny fotoana rehetra izay iarahana aminao izany vavaka izany dia tononona amin'ny anaran'i jesosy amen. Tavaverina sahady indray isika ry zareo avy ao amin'ny fiangonana tanany andro fafito ambojana masoandro miaraka amintsika eto ahitana tanora ahitana mpanabe ahitana mpitsabo ihany koa dindinika sy loha hevitra manodidina ny zava-mahadomelina faly mandray anareo izahay no sady mametraka fantaniana voalohany avy hatrany ihany koa mendrika manao hoe inona moa ny famariparitana ny fahafantarany tanora izany hoe zava-mahadomelina izany. Faly miaravan'ny tokantrano dia faly miaravantsika rehetra eto koa ny atao hoe zava-mahadomelina dia zavatra iray na io foana na io mety sotroina koa na trondromina atsindrona na koa foana mety hoe mitarika amin'ny fiankinan-doha na io ara-batana na io ara-tsaina. Izay ny fahafantaran'ny tanora azy mbola anamafy an'izay ny mpitsabo rehefa avy eo fa avy hatrany angamba dia hiditra ao anatin'ny dindinika tsika iopa hitodika aminareo tanora mbola hita eo ny fiarahamonina ve izany hoe tanora midoroka zava-mahadomelina ilay ny tanysaina tamintsika teo ry fils. Ie mbola hita taratra ny fiarahamonina ny
fampiasana zava-mahadomelina. Matetika izy ireny hita eny amin'ny fianarana, any am-pianarana na eny amin'ny fiarahamonina andavanandro eny dia ahitantsika an'izy ireny avokoa fa samy manana ny fomba fisehoany fotsiny fampiasan'izy ireo an'ireny. Tonga dia eo ihany nametraka fantaniana hoe inona ireny ny antony mahatonga ny tanora an'izay ilay hoe fandraisana zava-mahadomelina izay? Ny antony misy karazany maro fa nolazaiko eto fotsiny angamba dia hoe ny antony voalohany dia ny fisafidianana namana ratsy ohatra. Ny namana ratsy no matetika mitarika ny tanora anankiray handray an'izy ireny dia mahatonga izy ireny hivary lavo tanteraka amin'ilay zava-mahadomelina. Sombiny aina ho an-tsombiny aina manokana mahatsikatra ve sombiny aina hoe mbola hita eo anivon'ny fiarahamonina izany hoe tanora mandray zava-mahadomelina izany? Ia, tena maro tokoa ny tanora mandray zava-mahery izy mitombo amin'izao fotoana izao satria isaky ny elakelan-trano amin'izao dia efa mibesaka amin'ny bara. Eo mihitsy tiako anontaniana hoe ankoatra ny bara izany satria karazany maro ny tenen'ny mendrika teo hoe misy ohatra ny Atsindro hita takatra ety ivelany vera ny fahitanareo anazy ary iny mandray kely Takatra ety ivelany mihitsy satria na ny lokon'ny maso raha miova fomba fihetsika rehetrarehetra. Mety hoe ny tovolahy ihany ve sa ny tovavy ihany koa ny tanora vehivavy ihany koa no mety ahitana an'izy io sa ahoana fahitana an'izay mialohan'ny itodiako ato amin'izy miravavy ato? Raha fahitako azy aloha na ny zatovovavy raha mety misy tratra ihany. Izay indrindra no itodiako ato aminareo miravavy. Nareo ve mety mahatsirika hoe ao anivon'ny fiarahamonina misy tanora tovavy mandray zava-mahadomelina? Ie, tena maro dia maro ihany tokoa ny tanora mandray zava-mahadomelina ankehitriny na ho an'ny tanora lahy na ho an'ny tanora vavy dia maro tokoa izy ireo. Nareo ve ohatra mahafantatra namana hoe izay manana namana mpiara-mianatra tena tafiditra ao anatin'izay ilay hoe fandraisana zava-mahadomelina izay? Eny. Inona ny fahitanareo anazy hoe inona ny mahatonga ny tanora handray zava-mahadomelina izay? Antony mahatonga ny tanora mandray zava-mahadomelina araka ny efa nambarany Anna Dafizy taty dia ny namana ratsy ary ao anatin'izany ihany koa ny tia andrakandrana. Efa taritin'ny namana ihany fa ny fitiavana andrakandrana no tena antony mahatonga ny tanora mandray zava-mahadomelina satria indrindrandrindra eo amin'ny sehatry ny adolantseto ny tanora dia tia andrakandrana na amin'ny ratsy io na ho amin'ny tsara dia tiana andrakandramana avokoa. Dia izay indrindra no mahatonga ny tanora maro ankehitriny no mandray ny zava-mahadomelina. Mendrika te anontany kely indray hoe misy ve ireo tanora hoe mandray zava-mahadomelina izy kanefa ny mahay manafina an'izay tsy tantaratra ety ivelany, tsy fantatry ny ray aman-dreny, tsy fantatry ny ao an-tsekoly fa mety hoe ny namany ihany mahafantatra anazy? Misy ny ohatr'izany fa nefa koa raha ohatra ny hoe tena mandray beany foana izy tsy maintsy hoe hitantaratra eo amin'ny tenany ihany hoe mandray izy. Tsy afaka fenina ela izany rehefa mandray zava-mahadomelina ianao fa vokatry ny zava-mahadomelina iny ihany ny tantaratra eo aminao dia tsy maintsy hita foana. Dia raha mendrika izao no anontaniako mety manana ny havaliny koa ny any an-tokantranotsika eto hoe inona no mety hoe mahatonga indray ny tanora zazavavy mihitsy satria nareo vehivavy no anontaniako handray an'izay zava-mahadomelina izay satria mbola hita eny anivon'ny fiarahamonina izay hoy nareo teo. Mahatonga ny vehivavy mety handray zava-mahadomelina ohatrany hoe te hitovy amin'ny lehilahy ohatra izy. Raha fahitako anazy manokana ohatrany hoe te hitovy amin'ny lehilahy izy dia mandray ireny zava-mahadomelina ireny. Ohatrany hoe mandray izao ny lehilahy dia hoe ahoana re izany hitany ohatra hoe vadiny ohatra hoe mandray zava-mahadomelina dia hoe aleo koa handray zava-mahadomelina koa. Dia amin'izay ohatrany hoe mitovy zo izany raha fahitako azy. Ie, fa miavaka kely ny fandaharantsika eo amin'ny androany satria manana vahiny mpanabe ihany koa isika eto. Raha ny zavatra misy izany zavatra hita dia tena hoe eo anivon'ny sekoly eo anivon'ny fianarana ny matetika ny tena ahitana an'izay hoe tanora mbola mandray zava-mahadomelina izay. Fa ny mandray anao raha ny senary manamafy an'izay ve ianao ary inona ny fahitanareo mpanabe azy ny antony tena mahatonga ny mpianatra sy ny tanora handray zava-mahadomelina?
ny zava-mahadomely io a dia misy karazany roa amin'ny ankapobeny. Misy ilay zava-mahadomelina mahery vaika, dia misy ilay zava-mahadomelina malefaka. Ary tena matetika mahazo ny tanora amin'izao fotoana izao miainga amin'ilay zava-mahadomelina malefaka izy io, tahaka ny hoe misotro coca-cola, misotro thé vazaha, mazindry hoe heverina fa tsy zava-mahadomelina kanefa dia mahazo andreny avokoa ankapobeny tanora. Ary ireny zavatra ireny a no mitarika makany amin'ny zava-mahadomelina mafimafy kokoa. Dia izay zavatra izay zany a no hita taratra eo amin'ny tanora amin'izao fotoana izao, eo amin'ny mpianatra indrindra, eo manomboka lehibehibe izy a, dia manomboka mandraindray amin'izay a, tsy ampy azy intsony ilay zava-mahadomelina malefaka fa miainga miakatra makany amin'ny zava-mahadomelina maherivery. Inona ny antony tena mahatonga andreo tanora ireo andray manomboka any amin'ny zava-mahadomelina malefaka zafatompo mankany amin'izay le hoe maherihery kokoa izay? Ny zavatra voalohany dia izao, indraindray tsy fantatra izy ireo hoe tia zavatra sotroko tia malefaka, fa miasa mangina ao anatin'ilay tanora ilay izy a, dia tsy ampy azy intsony ny zava-mahadomelina malefaka iny, dia izay mahatonga azy miakatra makany amin'ny zava-mahadomelina maherihery vaika. Mbola hitodika any aminao izay rehefa avy eo fa amin'ireto tanora reto aloha no tena votoaton-dresaka. Fantatrareo ve hoe misy fiantraikany amin'ny tsy fantatro fahasalamana, ara-batana, ara-tsaina, ara-piarahamonina ny fandraisana an'izay zava-mahadomely izay? Raha eny afaka mazarainareo ampijery eny an-tokantrano sy ny mpiaino ve? Raha mikonoka angamba eo amin'ilay fiantraikany ara-piarahamonina, fandraisana zava-mahadomelina dia mety hiteraka korontana ara-tsaina, dia mahatonga azy hanao herisetra, dia mahatonga le herisetra avy eo miteraka viole na fanendahana, dia mety manakorotana amin'ny fiarahamonina izay, dia mahatonga azy hanana ho avy simba zany. Mety hiteraka figadrana na koa hiafaran'ny fahafatesana raha sanatria hoe diso tafahoatra loatra ilay izy. Sombitsomby andro fa mino manana ny amarany koa isombony aina. Ny anga mba nambaraka eo amin'ny lafiny ara-toe-batan'ilay olona indray no resahaka. Raha mandinika isika matetika ren'ilay olona tena foka sigara be ireny a, somary simba mihitsy moa izany ny nifiny, ny aty vava iray manontolo, ny misotro toaka ihany koa dia simba ihany koa ny vavon'izy ireo a. Misy vokan-dratsy eo amin'ilay vatana mihitsy izany, eo amin'ilay vatan'ilay olona. Mendrika ve afaka mahita taratra ety ivelany hoe mandray zava-mahadomely ity tanora anankiray ity ohatra ny ahoana ny fiantraikan'izay amin'ny tanora iray? Fiantraikan'ny zava-mahadomely amin'ny tanora anankiray dia efa voalaza teo ihany hoe simba ny fahasalamana indrindrandrindra, dia lasa mikorotana ny saina, lasa manakorotana ny fiarahamonina ihany koa. Dia raha ho amin'ny vehivavy manokana izao dia lasa raha ohatra ny hoe be voky ianao kanefa mandray zava-mahadomely, ohatra ny hoe foka sigara ilay vehivavy, dia lasa marary koa ilay zaza ao anaty, lasa zavatra hohaninao zany lasa hohan'ilay zazakely ao anaty koa, dia lasa misy fiantraikany amin'ny fahasalamana ilay izy. Somary nisongadina ny resaka fahasalamana teto, ary izay ihany koa no mampiavaka ny fiarahantsika ho amin'ny androany, satria dia misy mpitsabo izay miara-mivahiny amintsika eto atao anatin'ireto tanora mahafinaritra ireto. Dr Esther, afaka manamafy ve na hoe mbola hita eo anivon'ny fiarahamonina ny tanora mitoroka sy mandray zava-mahadomelina? Sarotra ny manome fitenenana. Ny marina zany dia tena hoe marina voalazan'ny tanora rehetra teo. Tena mitombo zany ny fandraisan'ny tanora zava-mahadomelina. Ary matetika moa mahatonga an'izay dia akolaza hoe izy dia ranona fa koa misy ireo ohatra izay omeniny na ao anatin'ny tokantrano zany, na izoky zay na idada zay na ineny azy, dia manome ohatra eo ihany koa ny fiarahamonina. Ireo namana rehetra izay miaraka zany dia matetika amin'izao fotoana izao dia efa mandray ireny zava-mahadomelina izay. Ary indraindray koa zany ny zavatra tsapany izao, misy zavatra zay misy moa zany tena zava-mahadomelina eritreretintsika io, mitsika mantsy mieritreritra dia rongony, ny héroïne, cocaïne, LSD, ny hasisa, ny katy, ireny zany dia veritsika hoe tena zava-mahadomelina. Fa misy zany ny toaka, ny sigara dia verina hoe normal zany ny tanora mifokany ireny, ohatrany hoe ataon'ny tanora rehetra zany kanefa ny tena manimba mihitsy zany
ireo mitovitovy ihany amin'irety zava-mahadomelina izay resahantsika iretsy satria raha hitantsika zany ny tanora marina aloha fa hoe amin'ireo zava-mahadomelina voalaza tery aloha hita mihitsy hoe tena mikorosy fahana be zany na fijery le tanora fotsiny ary zany a na fomba fiakanjo ny fomba fihetsiny ny fomba rehetra zany dia hitana hoe tsy normal zao zao misy zavatra ao ary dia fantatra hoe midoroka zava-mahadomelina zao ka ao anatin'izay indrindra no anararotako ametrahana ity fantaniany ity hoe hitantaratra le izy inona ary zany amin'ny mahampitsabo anao ny tena fiatraikany izay eo amin'ny tanora tsirairay avy mba hatonga amin'ny tanora hafantatra hoe mety hisy akony amin'ny fizorako amin'ny fahombiazana nety fandraisako zava-mahadomelina ity ny fandraisana zava-mahadomelina na eo amin'ny tanora na eo amin'ny lehibe eo amin'ny olona rehetra zany dia voalohany indrindra aloha eo amin'ny atidoha io zany na zava-mahadomelina inona na zava-mahadomelina inona zany a dia misy fiatraikany a eo amin'ny atidoha dia eo ihany koa zany a tsy eo amin'ny atidoha ihany zany araka ny voalaza teo hoe mety lasa matetika kizitina matetika tsy tohinina matetika indrindra zany raha le amin'ny fitenen'le hoe en manque hoe tsy ampy le izy a dia lasa zay kizitina be zay izy dia matetika miady aman'olona manao herisetra mihitsy izy amin'izay fotoana izay kanefa zany tsy ireo ihany a tsy le zava-mahadomelina heverina rongony sy ny karazan'ireo fa nitoka io ary dia mahatonga an'izay ary nitoka moa zany dia hitantsika hoe rehefa mitaiza elaela an'ilay tanora lehibe izy a na izy mbola tanora iny mihitsy ary dia misy ny fahatraran'ireo osatra zany ny naire misy an'ireo politika ireny dia ny eo anatin'ny vatana manontolo zany dia simba daholo ny atovava ny vavony ny aty ny amin'le tena le olona zany ny amin'ny toka zay dia ny sigara zay hoe indraindray zany a heverina hoe lamody io dia tsy eritreretina hoe zava-mahadomelina tsy eritreretina zany kanefa io zany isan'ny tena manimba ihany koa zany ary tanora tena mifoka sigara amin'izao fotoana izao ary io nefa ndia isan'ny hoe manimba ny tenany a ao ny avokafoka ao ny lalan-drivotra rehetrarehetra eo ny vavony eo ihany koa ny manodidina azy rehetra zany satria misy le ataontsika hoe fumeur izy moa zany defa fumeur actif fa reo fumeur passive zany reo manodidina azy zany izay miara-mitroka aminy ihany koa zany a izay dia simba ihany koa fahasalaman'ireo ary na ny tanora zany dia tena anisany tratra anio satria heverina hoe lamody moa zany hoe fokasikara zany dia tsy azo ditsita zany io fa reny mantsy zany ohatrany tsy mba enjehany lalàna fokarongony enjehana migadra fa fokasikara tsy migadra akory mankasitraka be dia be ianao dokotera tamin'izay fanazavan'izay ary mino aho fa nandray tsara an'izany ndray tanora reto ny tany an-tokantrano tany ihany koa ary reto nanararotana hoe aleo ny tanora nomentsika fitenenana anome afatra ho an'ny tanora tahaka azy ny amin'izay zavatra nolazainy dokotera izay ary etsy ampamaranana rehefa avy eo nomentsika fitenenana ny mpanabe izay mitondra ny afatra farany efa voalaza teo a ny antony mahatonga ny tanora andray zava-mahadomelina ka raisiko avy amin'izay ihany ngamba no nitorohevitra ho an'ny tanora ohatranahy ihany a dia ny fifidianana namana iarahana voalohany indrindra satria io namana io ihany a misy fomba fitenenana hoe ao amin'ny baiboly hoe aseho ihany namanao dia ho fantatro ny toetranao ka ny io namana io zany a tena be dia be ny tsisy tanora tsisy namana zany kosa ngamba fa afatra fohy fotsiny hoe mila fidifidiana tsara ny tanora namana iarahana mba samy hitarika amin'ny tsara mandrakariva ary eo amin'ny fahombiazana sy ny fahasalamana mankasitraky ny tovolahy ny afatra lazaiko amin'ny tanora namana ny tokantrano ngamba dia ny hoe aleo a tonga dia tsy mikasika mihitsy a ny zava-mahadomelina no tena tsara indrindra zany raha ohatra ka mandalina amin'ny toerana misy olona maromaro mampiasa izany zava-mahadomelina zany itsika dia aleo tonga dia miala aingana any amin'ireny toerana ireny a mba hialana amin'ilay fakapanahy
raha misenazy metsika 3 sekondra ary tondra afatra ho an'ny tanora ny amin'n'ity hoe fidoroana sy fandraisana zava-mahadomelona ity. Ny fanabiazana dia midika famonjena ary ireo tanora antsika rehetra ireo dia mila biazana ara-tsaina, ara-batana ary ara-panahy. Reto mpamaranana dia tiako ny mba indray tenin'Andriamanitra hoe na mihinana na misotro ianao na inona na inona ataonao dia atao voninahitran'Andriamanitra izany rehetra izany. Rehefa fantatrao fa tsy mahay voninahitran'Andriamanitra ny zavatra hohaninao na sotronao dia ajanony avy hatrany. Fa izay ny antom-pisitsika ny ovavolombelona eto amin'izao tontolo izao. Izay ny tanjony dia ny zoran'ny tanora tsirairay avy ao anatin'izay fombiazan'izay ary tao anatin'ny dinidinika samy misintona lesona itsika. Hoy ny fitenenana hoe atsipy ny tady eny an-tandroky ny omby, atsipy ny teny any-pony malala. Tanora ahalala ny fahamarinana sy ahalala izay zorana ny fombiazana daholo ange nanaraka ny fandarana ho amin'ny androany. Mankasitraka anareo avy ao am-bojana masoandro izahay ary mankasitraka ihany koa ny mpanaraka ny fandarana tany atokantrano tany veloma tokoa. Navuga
naikureja apetrakuamina nitebitebinsaina nitautrawabu tiaitanture nimanudidinaeti manezikayavuku mamelatrafandika manutika sarasi uwawampuni Jehovara fanyana mutia enu mifeku ifibabaku nitulukuku irosakaza kwindisi fasihitizuni tisiafatianao no azo quantsuina rahuratuja timisy sakaizatiku hatakanukwanao tikuhuiraina ukaluna wapu hatakwakira rahanananenatau tunyalivuru malala iniyanunisina hitaditwerana anyanevitra fatsimbahulunkafakury nunanaratsina melia faraizany miaretako ihany faninamako akaiky Jehovara fanyana mutia enu nifeku nifibabaku nitulukuku ulukandaraukainu miankibuamina eyanginausaji yanaunumalitsi nifiainakweti kanamangidititanti nifanendeana fununaunihiafi siandefita fianaumeriyu faly miarabantsika mpanaraka amin'ny fandaharana ara-pahasalamana indray amin'ity takarivo ity. Androantsika dia hiresaka lohahevitra anankiray momba ny tuberculose na ny raboka.
Ny raboka dia aretina mpahazo ny tany andalam-pandrosoana indrindraindrindra. Valo faingo valo tapitrisa ny tranga vaovao any raboka isa-taona ary ray faingo efatra tapitrisa ny olona matiny. Roa lavitrisa ny olona tratrany izany hoe ray apatelo ny mponina eran-tany amin'izao fotoana izao zany. Ny momia ny tany Egipta dia efa nahitana fahasimban'ny taolana noho ny raboka 400 taona talohan'i Jesosy Kristy ary Hippocrate dia nanamafy an'izany sy nanoritsoritra an'izany trangan-javatra izany tamin'izany fotoana. Ny fomba fifindran'ny tuberculose dia amin'ny alalan'ny microbe anankiray antsoina hoe Mycobacterium tuberculosis na Bacille de Koch no hiantsoantsika anazy. Mifindra amin'ny alalan'ny pitidrora na ndreoakan'ny olona voan'ny raboka ny tuberculose zany. Hita eny amin'ny tontolo rehetra eny zany io ty microbe ity hita eny amin'ny rivotra. Voatohitry ny hery fiarovan'ny olona izy amin'ny akapobeany. Ny olona salama zany dia tokony avoatohatra ny io aretina io. Kanefany rehefa tsy ampy ny hery fiarovana dia mitranga ny soritra aretina. Ireto avy no mety hahatonga ny olona ho tratran'ny tuberculose. Olona tsy vita vaksiny tamin'ny talohan'ny 17 andro nahaterahany, na ny olona tsy ampy sakafo, ny olona antitra ihany koa dia atahorana ho tratran'ny soritra aretin'ny tuberculose, ny olona mpisotro toaka ary ny olona voan'ny homamiadana na voan'ny tsimbokaretina VIH zany. Ny fomba fisehoany dia any amin'ny avokavoka izy. Raha any amin'ny avokavoka zany no misy ny tuberculose dia mety mikohaka ilay olona maharitra ela mihoatra ny 3 volana, mety mandreoka rà ilay olona ary mety marary tratra na sempotra mihitsy ny azany. Raha any amin'ny taova hafa kosa no misy ny tuberculose, ohatra hoe any amin'ny aty, any amin'ny voa, any amin'ny ati-doha, any amin'ny taovam-pananana na any amin'ny taolana, any amin'ny tsokan-damosina dia tsy mifindra amin'ny alalan'ny pitidrora izy io. Inona koa arany ny ahafantarana fa voan'ny tuberculose ny olona iray? Tafiditra ao anatiny ihany koa ny olona tsemboka rehefa matory amin'ny alina. Ny olona reradava, malaikomana, mahia, mafana lava, mafana tena zany dia mampieritreritra tuberculose. Mety ahitana tasitasy ihany koa na olatra zany eny amin'ny hoditra. Tahaka an'izao ny tratran'ny olona voan'ny tuberculose. Raha ohatra kosa izy any amin'ny tsokan-damosina dia mety ho voka ilay olona any aoriana any. Raha sendra mitranga zany ny fambara, mafana hoditra, malaikomana, tsy matory amin'ny alina fa tsy midava, reraka lava, mikohaka maharitra mihoatra ny 3 volana na mikohaka rà, dia ny zavatra tsara indrindra atao dia tsy hisy afa-tsy ny fanantonana mpitsabo. Mila manantona mpitsabo malaky dia malaky ary ny mpitsabo no mahita hoe ireto sy ireto zavatra fitiliana tokony atao ho an'ilay olona. Rehefa hita fa mitondra an'ilay tsimbokaretina ilay olona dia omena fanafody ilay olona zany avy eo. Maimaim-poana ny fanafody sy ny fitiliana eny amin'ny centre de traitement ana tuberculose zany dia maimaim-poana ny fanafody. Mety aharitra enim-bolana ny fanafody tuberculose. Raha ohatra nefany manapatapaka fanafody ilay marary, izany hoe tsy arahany tsara ilay torohevitra omen'ny mpitsabo, dia tapatapahany fanafody dia miditra amin'izay tsika amin'ny hoe tuberculose résistante, izany hoe tsy sitran'ny fanafody mahazatra fa lasa mihinana fanafody
be dia be a ilay olona mety aharitra 37 andro ny faharetan'ny fanafody rehefa lalalaovina zany a ny fanafody misy sary fanehoana moa ato a fa mety isy ny tsindrona mety isy ny fanafody hoanina ary zany fanafody hoanina zany a mety ny isany a mety hahatratra 940 sy 1 alina zay ny isan'ny fanafody olanin'ilay olona ary rehefa natao zany a dia mety ho isy eo amin'ny 820 sy 200 metatra eo ny halavan'ny fanafody hoanina rehefa résistant ny tuberculose. Izany dia tsy natao hampatahorina antsika fa rehefa omena fanafody zany ny olona marary ny tuberculose dia tokony hoanina tsara ny fanafody satria aretina azo tsaboana tsara ny tuberculose. Mahafaty ny tuberculose raha tsy voatsabo ary mety hamela takaitra. Ny sarin'ny olona tany aloha tany moa zany reny momi reny dia misy sarin'olona tratrany tuberculose vokoka ilay olona dia aseho amin'ny alalan'ny sary toy izao ilay izy. Inona ary ny fiarovana tokony ataontsika mba tsy ho tratran'ny tuberculose? Ny voalohany indrindra dia atao vaksiny ny zaza. Iny vaksiny atao amin'ny zaza iny dia maharo azy mandritry ny 12 taona. Rehefa tapitra ny 12 taona zany dia mety ho voan'ny tuberculose ny olona anankiray satria ilay vaksiny zany tsy dia hoe maharo tsara intsony fa miara-miasa amin'izay ny sakafo mila atao ampy tsara dia mila atao azon'ny tanin'andro. Ny masoandro mantsy zany dia efa fanafody ihany koa mila amin'ny tanin'andro isika 12 minitra isan'andro manampy ny hery fiarovana. Rehefa mikohaka zany tsika dia tsy ny coronavirus ihany no antony koafantsika amin'ny sandry fa na ny tuberculose dia mety mifindra mikohaka ihany koa dia ilaina zany tsika rehefa mikohaka dia manampina ny vavantsika amin'ny alalan'ny sandry. Ilaina koa tsika mba tsy hanaparitaka andreoka tsika eraky ny lalana eny fa maka mouchoir na zavatra afaka asianan'ny reoka dia arinana amin'ny toerana voatokana amin'izany ilay izy. Ataovy tafiditry ny ainandro tsara sy ny rivotra ny trano ipetrahana fa aza tia trano mihibokiboka. Izay koa zany dia tena zavatra mahasarobidy amin'ny fahasalamana. Rehefa sendra ohatra sika mividy ronono na ronono zany ny tena izy dia mila ampangotrahana tsara zany ny ronono fa tsy tonga dia sotroina manta amin'izao satria mety koa azo avy amin'ny biby ihany koa ny tuberculose, azo avy amin'ny rononon'omby ohatra. Dia ho an'ny olona marary zany dia mila atokana ny efitrano marary, atokana efitra, atokana lamba, sotro, vilia satria mety mitondra ny microbe-ny tuberculose ireny zavatra ireny. Mila tohizana tsara ny fanafody ary raha misy zaza latsaky ny 9 taona ao amin'ilay trano nenan'ilay olona marary dia mila hoentina toeram-pitsaboana ihany koa io zaza io satria mila omena fanafody. Efa misy fanafody mifanaraka amin'izay zaza latsaky ny 9 taona zay raha sendra misy olona zany voan'ny tuberculose ao an-trano. Teny tsoratra masina anankiray no hojerentsika amaranantsika izao fandaharana izao dia ny eo amin'ny salamo 7:50 salamo 7:50 mamindrafo amiko Andriamanitro, mamindrafo amiko fa ianao no ialofa amin'ny fanahiko. Eny ao amin'ny aliky ny elatrao no ialofako mandra-pahalasa ny loza. Engane sika mba hifikitra amin'Andriamanitra ka na dia mandalo toe-javatsarotra aza na mandalo aretina aza amin'izao vanim-potoana izao dia mba Andriamanitra no ialofantsika tsirairay avy ary dia mba azo fahasalamana isika tsirairay avy na dia eo arany ny aretina.
sahandranoma sunovakeko maizimazinasa dimideza kutantangurirai zanidiko efamila itu feza feza venutsilu bekarau batusa rudalana nefazaba namitsilu pinutazana totsihitakunindrai mandingana iamiku kivikivi simata utraumiderini uaviku Sandina unuiri vitantana nidi epana rampiua rana ua diamina uamusu jaminta utraufa sati lualalaku yana ibidi saliandra indrimiandi kiundalananu diereni efabizanabe itizandi vitalawamina umbieni eritsimituvinwindrumifanenaha rifantatra lulufumane minutsimantsy umaratra tsisintsony alau lanazuyu divirana raha tsieu ianao jesu anala izay manahirana Sandina unuiri vitantana nidi epana rampiua rana ua diamina uamusu jaminta utraufa sati lualalaku yana Kenisi sade uvi tarenidea nefama chiamaye riniadi kahilu fichiave sanatia dimana kiure si
hery miamitombo isan'andro avy aminao Jesosy tobozoky ty azay tsy mandao ao no hitako azo antokasy tsapiliny zao eo amitorosi andesimba ovo ny nahitrao Sanena olo ire
sifetrani famindrampoa toloninja orisodina vauitavyana ka alamni lalana naturuni iniariro bara
Sarà
vavake ai Jesosy lapanatena maburi eringaroa ierinizi anzana sena anarakana siwange
manona fiadana tompo aminao ry havana malala tratrain'izao andro fahafito izao andro fahafito zay voalazany ten'Andriamanitra ihany koa fa andro fitsarana andro zay nitsaran'Andriamanitra ary tomboso atsika ny nafaka nitsahatra ihany koa tamin'izany andro fitsarana izany ary raha ny tena marina Andriamanitra mihitsy no nanome ohatra ho atsika ho an'ny olombelona izy no nitsahatra tamin'ny voalohany zay voalazany ten'Andriamanitra zany amin'ny Genesis toko voalohany ny andininy Genesis toko faharoa azafady Genesis toko faharoa ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo dia vitan'Andriamanitra ny asa rehetra zay efa nataony dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito. Andriamanitra no nanome ohatra ny amin'izany fitsarana izany ary raha mahatsikahatra isika ny afatra rehetra zay nomenantsika nandritra ny herinandro afatra maika zay omena n'izao tontolo zao dia Andriamanitra mihitsy no inisiativa ny zavatra rehetrarehetra. Le Andriamanitra fitiavana dia nandefa afatra taminao tamin'ity herinandro ity manao hoe tiava an Jehovahandriamanitra ao ary tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Le Andriamanitra masina dia nandefa afatra ihany koa taminao manao hoe aoka ho masina ianareo satria masina aho. Amin'ity andro fahafito ity izay amaranintsika ny fandinihana ny ten'Andriamanitra amin'ny alalan'ilay loha hevitra manao hoe afatra maika ho toriana amin'izao tontolo zao dia
manana afatra lehibe izay mbola ampitaina aminao Andriamanitra. Andeha hivavaka aloha isika. Raha inay ny an-danitro misaotra noho ny famindramponao, misaotra nomenao ty andro fa fito andro fitsarana ity, andro zay ianao mihitsy no nanokana izany mba hitsarana, ianao mihitsy no nanome ohatra, ianao dia nitsaratra tamin'izany andro fafito zany dia tompontsoa anay olombelona olona mpanota ny mitsaratra iko miaraka aminao amin'izany andro fafito izany. Ireseo lahatra ny amin'izany tsirairay avy fa fitahina ny mitsaratra miaraka aminao amin'izao andro fafito andro sabata izao. Hiteny aminay amin'ny alalan'ny soratra masina ianao anome afatra ho anay ianao, mitenena mandrakariva ary ampitoero aty anatinay ny fanahy masina amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afatra maika zay omen'Andriamanitra anao amin'ity andro fafito ity dia ilay voalaza amin'ny Efesianina toko 5 ny andininy 9, Efesianina toko 5 ny andiny voalohany, azafady. Efesianina toko 5 ny andiny voalohany. Ina no afatra maika zay omen'Andriamanitra anao. Afatra maika koa zay omena zao tolo zao dia andao vakitsika ny voalaza ny Efesianina toko 5 ny andiny voalohany. Zay mamitina amin'ny akabeany ny afatra zay nomen'Andriamanitra atsika nandritra ny herinandro ity. Zao voalaza ny ten'Andriamanitra. Efesianina toko 5 ny andiny voalohany. Koa amin'izany dia aoka hanahaka an'Andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala. Ry havana malala. Mazava le voalaza ny ten'Andriamanitra. Efa hitantsika tany amin'ny Genesisy toko voalohany andiny voalohany manao hoe tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Dia amafisin'le Apokalipsy toko 1:20 andiny voalohany manao hoe ary nahita lanitra vaovao sy tany vaovao aho. Fefa lasa ny lanitra voalohany sy ny tany voalohany. Amin'ny andiny 5 amin'le Apokalipsy toko 1:20 dia mbola milaza Jesosy manao hoe indro avaoziko ny zavatra rehetra. Nahary ny lanitra sy ny tany Andriamanitra ary manamboatra lanitra vaovao sy tany vaovao ho anao ihany koa izy ankehitriny. Manamboatra lanitra vaovao sy tany vaovao ho atsika Andriamanitra. Araka ny teny Jesosy manao hoe andeha hanamboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo ho any amiko ka izay toerako no itoeranareo koa. Mario tsara io teny io, izay itoerako hoy Jesosy, fa tsy isika no misafidy fa Jesosy no miteny hoe izay itoerako, izay misy ahy dia izay koa no isanao, any koa no isanao amin'izay fotoan'izay. Dia ahoana sisy ny tenin'Andriamanitra amin'ilay Efesianina toko 5 andiny voalohany. Aoka hanahaka an'Andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala. Ao amin'ny Genesisy toko voalohany andiny 20 dia milaza tenin'Andriamanitra fanamorona ny olombelona araka ny endrik'Andriamanitra. Zay ny fomba manamorona ny olombelona. Ary io olombelona araka ny endriny sy araka ny tarehiny io ny olombelona zay afaka niara-nonina tamin'Andriamanitra. Io ny olombelona zay afaka ny fakahita tamin'Andriamanitra. Ina zavatra iseho amin'ny andro farany? Ina zavatra iseho any amin'ilay toerana zay amboarin'i Jesosy ho anao, ho atsika? Jaona voalohany toko 7 ny andiny voalohany sy ny faharoa. Ao na voalazany ten'Andriamanitra. Jaona voalohany toko 7 ny andiny voalohany sy ny faharoa. Endremana ahoana ny fitiavana naseho raintsika dia niantsonantsika hoe zanak'Andriamanitra. Azadino le Efesianina toko 5 andiny voalohany. Aoka hanahaka an'Andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala. Endre ny fitiavan'Andriamanitra atsika dia niantsonantsika hoe zanak'Andriamanitra sady izany tokoa isika. Izany tokoa isika satria zanany no namorona an'Andriamanitra ny olona tany am-piandohany. Zanak'Andriamanitra tahaka an'Andriamanitra araka ny endrik'Andriamanitra. Izany tokoa isika ozy. Hitantsika omaly
mahakasika an'izany hoe zanak'andriamanitra izany romana toko fahavalina ny fefatra ambin'ny folo mazava fa izay tarihany fanahin'andriamanitra no zanak'andriamanitra andiny faharoa amin'ilay jaona voalohany toko fahatelo dia ahoana ozy izy ry malala ankehitriny aza dia zanak'andriamanitra isika izay mahatonga le hoe tsy hoe rehefa ho avy jesosy rehefa tonga jesosy zay anao vao lasa zanak'andriamanitra tsy hoe rehefa tonga jesosy zay anao vao ho masina zay ny hitantsika omaly manao hoe aoka ho masina ianareo satria masinao Jehova deny zao tsika dia manana miaina am'izany fahamasinana zany ary lay teny am'jaona voalohany toko fahatelo ny faharoa dia milaza hoe ankehitriny dia zanak'andriamanitra isika ankehitriny dia zanak'andriamanitra isika kanefa ahoana ozy izy tsy mbola naseho izay toetsika rahatryray fantatsika nefa ozy izy fa raha iseho izy rehefa ho avy jesosy iseho eny am'raha o lanitra jesosy mahafinaritra ny amarana ny jaona azy fantatsika fa raha iseho izy dia ho tahaka azy isika ry havana malahy mazava ny ten'andriamanitra raha namorona ny olona araka ny endriny andriamanitra tany ampiandohana amin'ny andro farany ny olona izay ho raisiny jesosy rehefa ho avy izy ka hiara-monina aminy hiara-mitoetra aminy araka ny teny hoe ho any amin'izay hitoerako no hitoeranareo koa ho avy indray aho andray anareo any amiko ka izay hitoerako no hitoeranareo koa ny olona izay ho raisiny jesosy ho any aminy ka hiara-mitoetra aminy olona tahaka azy zay ny afatra maika zay omenanao amin'ity andro fafito ity tahaka an'andriamanitra efisana toko fahadimy andiny voalohany aoka hanahaka an'andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala aoka hanahaka an'andriamanitra amin'ny fomba ahoana ngatsika azosika atao no tonga tahaka an'andriamanitra andriamanitra ne manerana an'izao rehetra zao hoe andriamanitra ne andriamanitra lehibe ahoana moa na tonga atsika tsy hoe ho tonga andriamanitra tsy hoe ho tonga andriamanitra mario tsara tsy ho tonga andriamanitra ianao ary ianao tsy ho lasa andriamanitra mihitsy ianao ary ianao tsy afaka ny anao ny tenanao ho andriamanitra tandremo zany fa izany le atao hoe fitenenan-dratsy dia ny manao ny tenany ho andriamanitra tsia tsy ho tonga andriamanitra ianao ary tsy ho lasa andriamanitra ianao fa ho tahaka an'andriamanitra zay le genesis toko voalohany andiny faina am'roapolo ary andriamanitra nanao hoe andeha tsika amorona olona tahaka ny endritsika de ho le fisana hoe aoka hanahaka an'andriamanitra inona le hoe hanahaka an'andriamanitra toetra n'andriamanitra de ndao toizana lay efesanina toko fahadimy teo ihany de toizantsika ny andiny faharoa hoe inona moa ahoana moa le hoe aoka hanahaka an'andriamanitra tahaka ny zanaka malala mazava be ary mahafinaritra ny baiboly zao voalazana amin'ny andiny faharoa ary mandehana amin'ny fitiavana eo am'izay zany izy manazava hoe aoka hanahaka an'andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala amin'ny fomba ahoana de ozy izy andiny faharoa mandehana amin'ny fitiavana toy ny tiavan'i Kristy anareo ry havana malala mahafinaritra ny ten'andriamanitra ary mahafinaritra ny afatra zay omen'andriamanitra atsika aoka hanahaka an'andriamanitra ianareo mandehana amin'ny fitiavana toy ny tiavan'i Kristy anareo zay ne le teny Jesosy hoe tiaka ny tiavako anareo no mba hifankatiava anareo kosa ozy izy tahaka ny tiavako anareo no tokony hifankatiava anareo zay le hoe aoka hanahaka an'andriamanitra efa afatra nomenatsika zany andriamanitra de fitiavana isika ty satria izy efa tiatsika taloha mandeha amin'ny fitiavana ny amaranantsika ny afatra amin'ty andro fafito ty dia toko sy andininy anakiroa ao amin'ny jaona voalohany toko faefatra
ny 170 dia zao voalazany ten'andriamanitra jaona voalohany toko faefatra ny 170 dia ozy izy izany no atanterana ny fitiavana amintsika mba hananantsika fahasahina amin'ny andro fitsarana fa takazy isika eo amin'izao tontolo izao izany no atanterana ny fitiavana mba hananantsika fahasahina amin'ny andro fitsarana efa hitantsika ihany koa zany fa tsarain'andriamanitra ne isika mba hananantsika fahasahina amin'ny andro fitsarana dia ahoana izy izy fa tahakazy isika eo amin'izao tontolo izao ravana malala tian'andriamanitra ho tanterahana eo aminao zany teniny zany tian'andriamanitra ho tafavelona eo aminao nylay endriny tian'andriamanitra ho hita eo aminao tian'andriamanitra iseho eo aminao ary tian'andriamanitra hiainanao lay endriny dia tsy na fa nytoetrany zany toetran'andriamanitra ary ny toetran'andriamanitra lehibe indrindra dia fitiavana Korintana 2:7 dia milaza amintsika lay teny manao hoe koa amin'izany dia mijery ny voninahitry ny tompo amin'ny tavatsy misarona mijery ny voninahitry ny tompo toy ny amin'ny fitaratra isika ka ovana hanana izany endrika izany ovana hanana izany endrika izany amaky tokosandinina anankiray aminao tena mahafinaritra ao amin'ny Romanina 12 ny 1:2 Romanina 12 ny 1:2 dia andeha hovakiko aminao ny dika teny ombonana eto Madagasikara araka n'io tokosandinina io mahafinaritra ao amin'ny dika teny mahazatra dia ny hoe aza manaraka ny fanaon'izao tolo zao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrahana ny marina fandaovaka itsika ny ao amin'ny dika teny ombonana eto Madagasikara Romanina 12 ny 1:2 zao voalazany ten'Andriamanitra aza miray lasitra amin'izao tolo zao aza miray lasitra amin'izao tolo zao fa meteza hovan'Andriamanitra ka hiavao saina tanteraka meteza hovan'Andriamanitra aza miray lasitra amin'izao tolo zao ravana malala Andriamanitra ne namonina anao araka ny endriny Andriamanitra mihitsy no lasitra izy no lasitra dia ianao no foronina tao amin'ilay lasitra dia Andriamanitra ny lasitra dia ianao dia no foronina araka n'io lasitra io dia tsy iza fa Andriamanitra izany araka ny endrik'Andriamanitra dia miteny aminao Andriamanitra Romanina 12 manao hoe aza miray lasitra amin'izao tolo zao aza maka endrika hafa ianao lasa misy lasitra hafa dia lasa maka ny endrika iny lasitra iny ianao Andriamanitra tia merina anao ao amin'ilay lasitra tamin'ny voalohany dia tsy iza fa izy ny endriny ny toetrany zay ny lasitra voalohany zay namoronana anao araka n'io lasitra io aza miray lasitra amin'izao tolo zao manahafa an'Andriamanitra aoka anahaka an'Andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala ka meteza mahafinaritra be ilay dika teny ombonana Romanina 12 aza miray lasitra amin'izao tolo zao fa meteza hovan'Andriamanitra ka hiavao saina tanteraka meteza hovan'Andriamanitra ravana malala mbola fotoana izao ahafan'Andriamanitra manovanao ka hitovy endrika aminy ianao hiverina amin'ilay lasitra tamin'ny voalohany ianao mbola tia amorona anao indray izy mbola tia hanavao anao indray izy mbola tia hamolavolanao indray izy araka n'ilay lasitra tamin'ny voalohany dia tsy na fa ny endriny zany ka ho hita eny aminao ny endriny meteza hovan'Andriamanitra ianao tena sitraka ao ve zany tena fanirianao ve zany
manatonan'andriamanitra kehitriny ary andeha hiaraka hivavaka amiko ianao. raha inay izay ny an-danitro mamindra fo aminay ovay izay andriamanitro eny mety izahay manaiky izahay ny ovanao ovay izahay mba ho tahaka anao ka nanany lasitra dia nitoetranao zany dia ho hitena aminay zany lasitra izany dia tsy nafa nitoetra an' Jesosy Kristy satria zanak'andriamanitra izahay ka tia hiara-mandova amin'i Jesosy Kristy. Ovay tompo ny tsirairay avy mba ho tonga zanak'andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.